Investigations Mada, manan-danja ny hevitrao. Manoloana ny fandraisan'ireo tanora zava-mahadomelina, maneho ny heviny ireo renim-pianakaviana teo amin'ny fandraisam-peon'ny Alliance 92. Fanabeazana eto amintsika izany mi-base mihitsy mifototra loatra amin'ny fampitahorana. Rehefa tsy miresaka ao an-trano izy dia mitady olona hafa foana ho resahana. Eo koa izany ny affection tsy ampy, be dia be ny naman-dratsy dia mifampitarika any zareo dia tafatsoboka ihany ny ankizy ao anatin'ilay izy. Eo amin'ilay resaka mpivady, fisarahana, dia misaratsaraka ilay zaza dia tsy ao anatin'ilay fitaizana tsara ilay izy. Dia laisser tanteraka izany ny ankizy. Mieritreritra ny ray aman-dreny fa rehefa hoe mianatra sy voky izy ao an-trano dia izay fotsiny ihany ilay izy. Matetika koa raha ilay reny ao anatin'ilay mihanta be ary izy dia ilay omena goûter ana 20 000 ariary ohatra, libre be izy. Ny rôle an'ny renim-pianakaviana dia eo amin'izay hoe fifanakalozan-kevitra izay akaiky kokoa an'ny zanaka mantsy ny renim-pianakaviana, izay hoe inona no mety ho olana iainan'ny zanany. Rehefa tratra moa izany dia eo izany ianao tsy maintsy mitsabo aloha izany ny andraikitrao satria izy efa tratra, nefa ny alohan'izay izy efa tsy fantatrao izay ataony, efa tratra izy izany vao hitanao. Efa nisy discipline hatrany amin'ny voalohany mihitsy izany ao amin'ny fifandraisana ao an-trano, na ny fitaizana tany am-pianarana efa ao anatiny daholo izany. Solution amin'ny fitaizana azy, amena activité be dia be izy ngambany e, fenoina ny emploi du temps dia activité ohatra any am-piangonana, namana koa ferana ihany. Arakaraky ny hanomezana vaovao sy fahalalana ny ankizy no ahafahany mivelatra ny saina. Dia ahafahany mandinika dia manapa-kevitra rehefa avy eo dia tompon'andraikitra izy amin'ny safidiny. Tokony tsy hanome tsiny tsika satria matoa ny ankizy tafalatsaka tao anaty izy dia mety misy erreur tsika koa nefa tao anatiny. Fa voalohany indrindra aloha mifampiresaka dia tambatambazana ny ankizy. Averina hiverina ao an-trano izy. Ianao miteny hoe moins, zaza miteny hoe plus. Dia tsy mila kivy izany fa misy fomba hafa hi-s'amuser-na. Afaka ianao mitondra ny zanakao ohatrany hoe miara-mihinan-kanina, miara-miresaka. Za zao en tant que veuve, manan-janaka kely zao, roa lahy 14 ans, 16 ans zany tena anatin'ny fourchette d'âge tia manandrakandrana. Misy olona eo zany ohatra zao mamon-drongony dia aseho an-janakao hitanao io, zao ny effet-ny, zao. Fa tsy tonga dia mitsaratsara an'ilay olona fa aseho anazy ny lafiratsiny. Miezaka foana chaque fois hoe izay eo am-pelatananao na hiratrao amenao an'ilay zaza tsy hitadiavany zavatra hafa. Miezaka mi-comprendre fa tsy tonga dia mi-condamner. Aseho anazy ny réalité am-piainana satria izay ilay reny e, izay ilay fon-dreny. Investigations Mada, manan-danja ny hevitrao.